Faly miarabantsika rehetra indray rakizy. Ary faly indrindra indray androany hanolotra tantara mahafinaritra sy mahavariana ho anao. Enoy tsara ary. Ireo marika ao anaty ranomandry tapany faharoa. Fahotana ny fankahalana. Tsy tianao ve ny andeha an-tsekoly amin'ny sarety? Fa tsy amin'ny fiara fitaterana mpianatra? Ianety sy Luka izay nipetraka tany amin'ny Alpa Suisse dia nandeha sarety nandalo ny Loasa isa-maraina. Tsy afaka niaraka nefa satria tsy mifankahazo am-po. Nahoana no sarotra be ny mifanaraka? Nitranga ilay zavatra indray talata izay. Tsy tiany Luka hitranga anefa izany. Tena tsy izany ny fikasany. Nandeha aingana be izy ka nifandona tamin'ny sarety nisy ananety any ka niara ny anjera tao anaty lavaka izy roa. Adala, tsy afaka mitandrina ve ianao? Tsy misy maso ve eo amin'ny lohanao? Janette, miala tsiny andraso fa apika anao. Avelao afaka mihaino tenako tsy misy anao Aza sosotra loatra tahaka izao ry Adala. Tonga efa tara be tany an-tsekoly Janette rehefa nangatsiaka hatrany amin'ny taolana sady nitondra boky lena. Fa inona no nitranga? Fadisoan Luka eo. Nanosika tao anaty lavaka izy, dia nandositra navelan'irery teo Nangoraka ny Janette ny rehetra ka nijery masika any Luka kosa. Tsy nisy nahalala fa ratsy tohan'ny an'ny Luka ihany koa ny fony Janette. Samy niandany tamin'ilay mpiara-mianatra tsara fanahy sady tsy nanana renitsony izy ireo. Ny olona mijery izay ety ivelany amintsika fa Andriamanitra kosa mijery ny ao am-pontsika. Nisy feo kely nilaza tamin'ny Janette sy Luka fa fahotana ny fankahalana. Saingy tsy nisy tamin'izy ireo naniry ny hanao dingana voalohany. Niaratsy hatrany arak'izany ny toetra rà. Rehefa tonga ny lohataona, rehefa nitsonika ny ranomandry, dia nifanena tamin'ny Dani izay milalao niaraka tamin'ny sakany teny amin'ny sisy tendrombohitra io Luka. Inona ny ataonao? Mety voninkazo any Janette Ho an'ny Janette, venjana ane ny anabavinao iny Nalainy Luka ny fehezam-boninkazo antsoina hoe saondra tany amin'ny tanan'ny Dani. Natsipiny tamin'ny tany ary nohitsakitsahany. Nolazaiko amin'ny dadako ianao. Tsy hanao an'izany ianao. Nalainy Luka ny sakan'ny Dani ary netiny teo ambon'ilay antsana lalina. Dia nitranga aingana dia aingana teo ny zavatra rehetra. Norangotiny Blanche-Neige i Luka dia nalasany tao anaty antsana ilay saka. I Dani izay vodimy taona monja dia niazakazaka nidina nakany amin'ilay sakany. Nigorisa ary nianjera tao anaty antsana. Taitra i Luka ka nijery teo ambany. Dani, mbola velona ve ianao? Mba mitenena moa Tsy misy valiny. Nijery ny manodidina i Luka ary niazakazaka nody. Niafina tao atsopotra izy ary nitomany naharitra elabe. Inona no nitranga tao aorian'izay? Ho hitanao amin'ny tantara manaraka. Izay indray no anjara hafatra ho antsika tamin'ity anio ity. Tahiny tompo daholo. Nanolotra ny tantara Zokomy.